Tara entin'ireto tarika Ramahajaona ireto aloha any, mitondra lohateny manambara manao hoe, Ze mbola tsy voa dia mahay miresaka. Ze mbola tsy voa dia mahay miresaka ray ro telo kala aminareo donaka. Hira gasy makotrokotroka, nanomboka tamin'ny roa ora tolakandro teo no nosokafana tamin'ny fomba ofisialy teto Anatirova, izay rovan'Antananarivo ny andiany fahasivin'ity hira gasy makotrokotroka ity. Izay zany a, hijery hira gasy ny anton-dianay a, dia ilay izy a efa tianay efa hatramin'izay mihitsy, efa programme fa izay avy any Ambohimanarina. Kolontsaina malagasy zany tsisy manana an'io afa-tsy tsika malagasy irery ihany, izay ilay izy. Tena mpijery hira gasy mihitsy izay ary manentitra an'ilay toerana misy hira gasy isan-kerinandro. Fa amin'izao période-n'ny hira gasy 2019 izao zao dia eto ny ny ouverture dia tonga indray izay ny anarana satria bebe antso fa tena betsaka amin'izao fotoana izao fa tsy ohatran'ny taloha hoe taloha satria taloha mantsy ny tsy dia nisy fialamboly loatra ny tanora fa izao efa betsaka ilay fialamboly dia anaty trano fisaorana sisa Zava-dehibe ny itiavan'ny mpanontany satria izao ahaizana ohabolana, ohabolana malagasy, ahaizana fitondran-tena. Ny taloha moa lazaiko anareo fa tamin'ny tezanana taloha tsy misy na ny fiakanjo na ny fiteny voararan'ny ray aman-dreny ary mankatò izay e. Fa ankehitriny tsy tsy voahaja ny tanora. Satria ny hira malagasy natao ho ana natao ho anatranatry ny fiarahamonina. Le fiarahamonina natao hanatranatra dia natao ho ampiharina ho anay ohatranà zao aho miteraka mbola tokony homanina zany aorianan'le aorianan'le fitezako an'le zanako sy ny fiarahamoniko ao aoriana. Dia nefa ny tiako ny tian'ireto lazaina tonga dia ohatran'ny hoe mihatra amin'ny fiainako foana. Dia ao an-tsaiko foana zany izy hoe noho izay a le fiainana iaraha-mianana zay a dia tiako foana le manaraka le hira malagasy. Maro manoloana io ireo mpanao hira gasy nandray anjara. Zava-dehibe ny hetsika tahaka izao, entina hanomezana vahana ny kanto malagasy sy hanandratana ny maha malagasy, raha ny fanazavana. Atao amin'ireny toerana manan-tantara ireny ity hira gasy ity satria Sady mamelona ny kolontsaina izy amin'izay fotoana izay no mamelona indrindra indrindra ihany koa ny fizahantany eto Antananarivo. Sambany nahita sehatra avo tahaka an'izao ity hiragasy ity. Midika izany fa miakatra ihany koa ny lentan'ny lanja izay omentsika an'izany hiragasy izany. Hiragasy tena haikanto feno satria sady misy hira izy no misy kabary izy mazava ho azy a, misy hainteny isan-tsokajiny a, fa misy indrindra indrindra ihany koa vakodrazana. Ary izay rehetra izay mitambatra mahay kanto feno azy a, izay no omentsika lanja eto amin'ity androany ity. Misaotra. Tarika 16 no nandray anjara tamin'ity andiany ity, izay natao endrika fifaninanana ho fampisehoana ny fahaiza-manao. Samy maneho ny nampiavaka azy izy ireo. Manana vola be kozaraina ho antsika tsirairay Fa tantara miampy tononkira no atao souvenir Sady tokoa re olo mba hifankahita foana Mangata-tsiotra fa hilaza re ka tsofy rano ô. Hisy aorian'izao ny fitetezana faritra maro hahatontosa ny hetsika Hira Gasy Makotrokotroka. Isan'izany ny any Ambatomanga izay tontosaina ny faha-11 ny volana aogositra izao, ny any Sambaina ny 18 aogositra izao sy ny maro hafa.